Ena ri tupalasi tumbavi malante ni aramba umbapiriri chuo tikireta dem ni tia tuandu tia atunata ni fadesi na ni faini atuandu araknifa na tiki atunata ni fa palalamba voteo andia ni sareo avionivu ni Sophie Trans anu uvaintika zai aitana na dematu iseni andia miaza sulnu alala zai awanata ni pikiamba na ni flankev pitatana ni Sophie Trans yonkyo dematu andia mandimsua David zai ao anatin'ny comité d'entreprise izy mbrala ireo zany no vahintsika amin'ny tia toandro ity miarabanareo mbrala ary mivahiny eto amin'ny radio antsifa miaraba ny Michel Ralbera ary miaraba ihany koa ny pianin'ny radio antsifa Tujo randriary malala no misana ny lafiny teknika manampy azy ankio namana Patrick Rakotinina Toplasy tongovavy manasantsika rehetra ampanajana ary iaraka hitindinika amin'ny vahintsika iezakantsika ny amantatra ny hoe asan'ny Sophie Trans teto Madagasikara indrindra moa fa manodidina ny tontolo ny sehatry ny fizahantany zany no tena resahana alatin'izany satria mpamaty sy ara-sakafo amin'ny restauration izay no tena afantarana ny Sophie Trans fa eo moa andriamatoa isany andria miaja solo malala asy andriamandimisoa David anazava amintsika kokoa bebe kokoa ny amin'ny hoe ny tena antopisiny zany Sophie Trans zany hatramin'ny oviana tokoa ary no nitsangana ny Sophie Trans teto Madagasikara eny tompoko misaotra ny amin'ny fanontaniana mamerina ihany ny fiarabana antsika mpiaino amin'izao atoandro izao raha mahakasika ny orinasa Sophie Trans dia misaotra ny radio antsiva tokoa manome sehatra amin'ity androny itya satria mety maro ihany ny maherin' izany anarana izany a fa tsy tena malala ny votoatiny kosa ny amin'izay asa manandraikitra tanterahany itonivin'ny tany sy ny firenena ny Sophie Trans na Société Financière pour le Développement des Transports et du Tourisme dia arak'izany a société misehatra eo anivon'ny fitanterana indrindraindrindra dia ny fitanterana anabakabaka io zany a ny tena asa lehibe zay andraiketany Sophie Trans dia eo zany a amin'izany asa atao eny amin'ny seranam-piaramanidina izany a dia misy ny atao hoe catherine na ny fampakarana sakafo eny ambony roplanina misy ny atao hoe commissaria zay fikarakarana momba ny fanadiovana sy ny fampakarana ny entana ilain'ireo mpanamory sy ny mpandeha ihany koa ary misy a ihany koa ny atao hoe duty free shop a na ny tsena afakaba zay ao anatin'ny terminal andehanana makany ivelany izay zany a no amin'ny akapobeny tena asa lehibe hiandraiketan'ny Sophie Trans any anivo ny seranam-piaramanidina fa misy ihany koa nefa ny asa hafa zay atao hoe somary tatioriana kely a dia ny fikarakarana ny hôtely satria ny zahamo hôtela ny Mazenga ny zahamo hôtela ny osy a ary a ny hôtely de terme any Antsirabe a dia Sophie Trans no mitantanany zany dia eo ihany koa ny Madagascar Airtour zay a mikarakara momba ny fanaovana nyreny voyage organise ho an'ny mpizahantany ireny zay amin'ny ankapobeny a ny asa taterahan'ny Sophie Trans tompoko andriamatoa randriamandimisoa David ave manana mbola ampihinany zay aloha hoe mba afahatsika mamatapatatra bebe kokoa indrindra moa fa mpiaino zany ny tena tokony hafantatra bebe kokoa zany hoe tontolo ny asan'ny Sophie Trans zany ny zavatra tena tianambara i Michel Arbera dia ny hoe zany Sophie Trans zany nanana ny culture d'excellence mihitsy izay no filaza azy teo amin'ny fiainany nda teo amin'ny fiainany hatramin'izay zany taty afrika ve zany sa teto Madagasikara moa ny tena nafahantsika tena ny velatra tsara nefa ireo orinasa maro manerana an'izao tontolo izao a miara-miasa amin'ny Sophie Trans amin'ny alalan'ireo kompanie mpitatitra nabakabaka sy ireo mpikarakara ny tourisme moa zany a manerana an'izao tontolo izao izay fivelarana hatrany an-trano izay fitombonin'ny asa atao mandrakariva zay zany a teo anivon'ny lafiny ekonomika zay zany a tena anisan'ny nampiavaka ny Sophie Trans izay raha ny
activité no resa. Izany hoe ny sofitrans ve a mamatsy sakafo ny fiaramanidina rehetra na kompanina na kompanina sa hoan'ny Air Madagascar ihany. Aketiny zao ny Air Madagascar, Air France dia vatsiny sofitrans sakafo raha ny sakafo ny ambony roplanina no resahana maro koa nefa ireo kompanie izay mandalo sy miserana eto amintsika eto izany tamin'ny fotoanandro zao ny corsera teto amintsika sofitrans ny manome an'ireny zavatra ireny misy le mandalo fotsiny isan-karazany ireny izany dia sofitrans no mame sakafo amin'ireny roplanina io ve arakaraka ny hoe fangatahany ny fiaramanidina sa ny kompanie sa hoe ity mihitsy ny sakafo vonony ny sofitrans ho an'ny fiaramanidina izay tonga ka mila fanampiana na mila sakafo avy amin'ny sofitrans ho an'ireo izay efa tena manana contrat amin'ny sofitrans moa izany a dia misy ny fotoana izay ifanarahana hoe anova indray ny sakafo tsika dia ry zareo no manao commandy opa manao commandy amin'ny sofitrans hoe reto izany ny ilay sakafo ilainay a manatanteraka an'izay ny sofitrans ary manaraka tsakany sy andavany izay kalitao takin'ireo mpitatitra nabakabaka ireo izany hoe tena miankina amin'la kompanie mihitsy izany la sakafo fa tsy miankina aminareo matetika mantsy andrenesana hoe rehefa mandeha amin'ny Air Madagascar de hoe tsy dia tsaratsara loatra ny sakafo mihoatra ny ho an'ny kompanie hafa rehefa eny ambony fiaramanidina eny andeha ma tsy hoe Air Madagascar ny hoe tsy tsaratsara loatra na aira izany tsy tsaratsara loatra tsy izay ngamba ny tena izy zany fa arakaraka la fitakininy mpitatitra zany io a no anaovana zany hoe resabola zany ny tena baiko an'izay resabola mety ho resabola mety ihany ko a arakaraka ny sakafo karazana sakafo tiandry zareo apetraka eny ambony fiaramanidina eny ankoatran'izay misahana nyresaka fizahantany moa nareo a ny hôtel du terme etsy antsirabe ny zam hôtel any iosy ny any majanga raha tsy diso hoe izay ahoana ny mety fipetraky ny ao anatiny izay hoe asa ataonareo izay miroborobo ve la orinasa ny orinasa sofitrans ave orinasa maleo tena tsy miankina sa orinasa tatanina ampahany na mantor ampahany ho an'ny fanjakana ampahany tsy miankina zany hoe semi privé zay sa tena tsy miankina tanteraka ny sofitrans eny tompoko somary sorotsoritana kely angamizay a mamaritra any orinasa sofitrans io sofitrans zany a de orinasa malagasy ny tompom-bola ao na ny actionnaire zany a de ao Air Madagascar zay everintsika fa solotenan'ny fanjakana ihany izy a de manana ny petra-bola hatrany amin'ny 5 amin'ny 5 isan-jato de eo a ny mpiasa ireo mpiasa ireo a mizara roa eo ilay fikambanan'ny mpiasa hoe sofo miray a io no manana ny 5 isan-jato ny petra-bola sady anao raha toa moa nyfilohan'lay sofo miray raha tsy diso a ary misy zany a ny mpiasa tsirairay dia manana ihany koa petra-bola iny zany a ny fitambarany a manodididina ny 7 isan-jato eo de misy ilay atao hoe petit porteur reo zany olona zay efa niasa atao amin'ny sofitrans ihany fa noho ny antony a de efa any velan'ny orinasa izy a de ireny zany no mamaritra n'ilay petit porteur de ireo anankitelo ngezabe ireo zany a no tompon'ny vola miasa ao amin'ny sofitrans raha dinihana zany a mbola manana anjara ao a amin'ny alalan'ny Air Madagascar ny fanjakana zany hoe izy manana petra-bola betsaka indrindra zany hoe any aminy no misy ny mpitantam-bola sy ny karazany zany hoe no evin'ny sofitrans tsy de zay loatra izy io moa zany lele antsoina hoe société a anonyme zay misy a participation na fandraisana ny petra-bola zay ny tononona teo zany ny antsipirihany hoe izavy de ny fitantanana zany a misy ny direction général zay ny conseil d'administration a no mametraka azy ka tsy de Air Madagascar loatra no hoe mitantam-bola farak'izay nambarantsika teo zay zany a ny direction général any sofitrans de azo atao hoe mahaleo tena fa tsy nitendreny ny Air Madagascar ave na atolotry ny Air Madagascar atolotry ny Air Madagascar moa zany a rehefa tonga ao anatin'ny conseil d'administration misy ny fametrahana ny mpitantana zany hoe ny direction général de mila fakatoava ny conseil d'administration mazava ho azy a fa Air Madagascar no majorité zany a raha tsy akatoavin'ny Air Madagascar de mazava ho azy a fa tsy tafapetraka
misy zany ny fakatoavana de ery Madagasikara maha tompom-bola be indrindra ho aminy a de azo atao hoe izy zany mankato amin'izao fotoana izao misy somary efa natsidika teto anatin'ny matoan-dahatsoratra teto amin'ny radio Antsiva moa ny mikasika ny hoe Ravinala Airport izay anisany lasa hoe misa ina marina n'ilay tena andraikitra io anatin'ilay izy mahatonga an'ilay hoe nanao karazana tolobidy izy hitantana an'ilay hoe duty free sy eo ihany ve sa hatrany amin'ilay famatsiana sakafo ny fiaramanidina ve sa inona n'ilay tena napetraky ny ny Ravinala Airport mahatonga an'ilay ho karazana hoe olana mitranga amin'izao fotoana izao ny zavatra tena aza tokony azava tsara ao alohan'izay ro Michel Albert de zao sarypiaro ny mpiasa amin'ny Sofi Trans amin'ny vola miasa amin'ny Sofi Trans aloha zay zany tia aloha azava zay resaka zay satria tena tsy azo moramora zany enina amby roapolo isanjato sy fito isanjato ny vola miasa ao amin'ny Sofi Trans zany tsy zavatra nozaray potsiny zany fa fiafian'ny mpiasa tsirairay avy zany no nahazahoana an'izany zay zany tena tsara mazava tsara mihitsy hoe maninona ny mpiasa ny tena sarypiaro ary tsy misy mpiasa anankiray zany azo lazaina hoe tsy misy hoe mpiasa anankiray tsy aksionera zany eo amin'ny Sofi Trans fa aksionera na dia amin'ny alala farany nambara araka ny nambaran'izy hoe de kely vola loatra nareo fa mitedava mpanohana kely vola loatra mitedava mpanohana io tahaky ny orinasa rehetra angamba atako hoe raha misy orinasa lehibe anisan'ny orinasa malaza zao zany Renault Ford fa reny a de mila ihany koa ny mpamatsy vola miaraka aminy tsy azo everina ho tena fomba fiasa mahazatra zany raha eo anivon'ny fisahanana orinasa nefa ihany kosa lay société na le société mila vola de tsy tokony ho teriterena amin'izay zay mpanambola tiana hiaraka aminy fa izy afaka manana afaka misafidy a zay mpanambola hiaraka aminazao izy vola ho ampiasaina ao amin'ny orinasa fa ametrako fantenina teo hoe ina marina le tena hoe andraikitry le Ravinala Airport manoloanany zany Sofi Trans zany tompoko averintsika kely angamba ny tantara ny mpitantana ny seranam-piaramanidina Ivato sy Nosy Be eny ny aéroport rehetra teto Madagasikara dia ny ADEMA tany aloha raha ny marina ihany koa nefa ny ADEMA dia fananana fikasana projet zany a amin'ny fanatsarana an'ireo aéroport anankiroa zay tantany Ravinala kehitriny a de ny eto Antananarivo sy ny any Nosy Be ary ny olona rehetra zay teny Ivato moa de nahita fifanamoaka makety tamin'ny fotoanandro a ny ADEMA ary efa nandeha mihitsy ny appel d'offre ary nisy zany a orinasa sinoa saika hiaraiasa amin'ny ADEMA kinanjo a tamin'ny fitondrana teo aloha de niova tampoka izay zavatra zay a nisany famerenana ny appel d'offre ary dia lasan'ny Ravinala Airport io Ravinala zany hoe ara-dalàna ve zay tsy ara-dalàna zany raha hoe nisy famerenana nefa efa nisy tany aloha io moa zany atao hoe politika avolenta tsy fantatry ny raha zay mpiasa madinika ty ambany a tsy de mahalala loatra hoe mety sa madinika tokoa ve ny conseil d'administration sa ataontsika hoe zay ny filazaza raha manoloana ny fanjakany zany solotena mpiasa tokoa moa zany ianao ao anatin'lale conseil d'administration tompoko solotena ny mpiasa ny tenako ny tiako ambara amin'le hoe mpiasa madinika manoloana amin'ny fanampahakevitry ny gouvernementa na ny fitondram-panjakana tsy de manana feo hoentina mitsara an'izay loatra zahay eo amin'ny Sofi Trans satria rano marina tsy makasika anay mivantany zany zay fa ny orinasa ADEMA ny tena voakasika ilay fanovana fa ianareo voalazanareo teo fa ianareo nge de anisan'ny aksionera ao anatin'ilay Sofi Trans eny tompoko aka izay indrindra mantsy satria hiditra kely any amin'ny fanazavana hoe maninona moa no ankehitriny tokoa no to karazany misy olana na tena misy olana eo anatrehan'ilay mpitantana ny aéroport amin'izao ankehitriny izao a sy ny Sofi Trans io société Ravinala io a dia société zay nahazo indray zany a lay fitantanana ny vahiny no mitantana azy io raha tsy diso eny tompoko azavaina kely a Ravinala zany a dia orinasa vahiny zay consortium hitambarany aéroport de Paris a de Bouygues Colas a ary Meridien
zay orinasa ihany koa tsy hananany fanjakana petrabola na de ariary azy. Zay zany a ny Ravinala ary izy a no nahazo ny fitantanana na ny gestion ny aéroport Ivato sy ny aéroport ny Nosibe. De amin'izao fotoana izao nisy an'ilay appel d'offre ohatra ny somary voahilika ianareo teo anivon'ny Sophie Trans, inona marina nahatonga an'ilay fanilihana hatrany amin'ilay duty free, satria ohatra ny nomena olon-kafa angamba izy io raha tsy efa lasany ve sa mbola eo ampanaovana n'ilay le tolobidy? Raha hitsy a aloha dia ahitsitsika satria raha ny atsipirihany be dia be zany a ny zavatra nitranga tao anatin'ny taona nanomboka tany amin'ny 1940 ka mandrak'izao. Fa zay nambaranao zay mihitsy a ny zava-misy hoe ny zavatra taony Ravinala dia manilika ny orinasa malagasy rehetra zay miasa eny amin'ny aéroport. Ay tsy ny Sophie Trans ihany zany fa eny tompoko misy zany hoe fanjakazakana vahiny zany no misy amin'ilay sa hoe raha tena ahitsy ny teny a dia mitovy amin'izay mihitsy ny zavatra taony, satria ireo a hatramin'ny any ivelany ny station service ohatra zay misy eny a dia efa fantatra koa ankehitriny a fa ny mpitantana azy eo zany dia efa ny soron'zareo ihany koa. De zay ny fomba fiasa amin'izao. Fa ny entin'zareo zay ataony manarotsarona ny zavatra taony a de apetra n'ilay hoe a Sophie Trans tsy manambola tsy maraka ny zavatra takiana, Sophie Trans tsy manaraka fenitra iraisam-pireneny, hitanareo zany a any anaty gazety. Kanefa zay a de afaka mandiso n'izany rehetrarehetra zany a tole nambara teo tsy Sophie Trans akory a zay orinasa efa niasa nandritra ny 50 taona. Tsy voalaza antsika tany am-piandohana angamba zay ny amin'izay hoe asa taony Sophie Trans fa orinasa niforona tamin'ny taona 8/17 ny orinasa Sophie Trans, ary nakalaza fa 50 taonany izy a tamin'ny 8/18. Tsy zahay mihitsy orinasa Sophie Trans no alazaina hoe tsy manaraka ny fenitra, satria ambaranay fa ny kompania mpitaterana rehetra akoatra ny ery Madagasikara zany de fantatsika fa kompania vahiny, ary misy kompania avy any Europa toa ny Air France, Corsair, Aerostral, zany rehetrarehetra zany de kompania vahiny. Raha tsy manaraka ny fenitra arak'izay ambarany Ravinala ve Sophie Trans de mbola ipetraka teny amin'ny aéroport international la Ivato satria tsisy afa-tsy nareo rery ny teny hatramin'izay tsinno marina angambo zay fa hotoizany namako hoe tsisy afa-tsy Sophie Trans ny teny, satria ny antony koa de zao hoe sarotra nge ny asa iny, ary zany asa zany a mila fiofanana, mila fianarana maro. Ny orinasa Sophie Trans de manana andreo a mpiasa zay efa voaofana sy nanaraka an'izany fampianarana izany ka afaka manatanteraka ny asa. Iverinay fa tsy hoe ny matao amin'ny ery Madagasikara de hoe a nanao monopôla samy rery ny Sophie Trans fa azony rehetra nidirana ihany koa zany asa izany a, fa sainga mety ny hafa angamba no tsy nanana ny fahasahiana, satria araka ny tenenina teo hoe mila fiofanana sy fianarana ny fanatanterahana an'ireny asa ireny. Resaka tsy hoe Sophie Trans rery ny teny, efa nisy orinasa vazaha vahiny teny nanao duty free fandinan-dalana tamin'ny Sophie Trans teo, fa noho zay tsy fananana ny traikefa na nanambola be, fa noho zay tsy fananana ny traikefa, noho zay tsy finiavana noho ny zavatra tsara eto amin'ny Madagasikara zay dia tsy de nakato ny fanjakana. Zany hoe diso zany ny fiheverana hoe Sophie Trans rery ny teny ka de afaka nanao zay. Ny fantanina koa de ny hoe tsy manambola Sophie Trans vola hoana moa, fa nga moa tsy ny Ravinala no manamboatra ny aéroport vaovao, vola be ahoana moa entina miasa manao ny duty free? Atreto ange ny Sophie Trans raha manao ny duty free shop afaka ny ahy an'izany duty free shop zany, reo partenera vahiny niaraka tamin'ny Sophie Trans, reo fournisseur reo zany niara-niasa mavitrika tamin'ny Sophie Trans foana.
zany hoe tsy de tena mitombona lopotra zany aloha hoe tsy manambola ny sofitranse ary raha ilaina ary zany sofitranse afaka mitady vola ary hoentina manatanteraka ny asa fa tsy orinasa voatonga ry ny teny amin'ny sofitranse anao hoe tsy maintsy manana vola ohatra zao ianareo hoentina manatanteraka an'io tsy hany mihitsy ilay fa ina marina zara takina am'la fenitra aloha zany aloha hoe la fenitra tadiavin'izy ireo la fenitra narahnareo hatramin'izay de ina la fenitra tadiaviny io indrindra ny tsy mazavy satria zao ny ravinala de ny fitantanana ny aéroporo a no anjara asany soloany adema teo aloha soloany adema ny asa koatran'izay a de samy manana ny fahaizamanaony a ny olona mpisehitra iny zany hoe le fitantanana ny seranana atraizaka atraiza tokoa zay raha azavaina raha azavaina aloha zany hoe tsy aty amin'ny faripahalalanay aloha ny fitatanafafantarana akapobeny amin'ny akapobeny de a le fitantanana ny aéroporo toy ny nataony adema zany a de izy no mikarakara amin'ny fanatsarana mba hahafahana mandray ny fiaramanidina mijeriny lafinyrehetra amin'ny fotodrafitrasa indrindraindrindra fa ny resaka fampandehanana ny asa rehetra eny zany a de lay a orinasa ary io a raha ny tena marina ny ACM mbola manana andraikitra anankiray hafa ihany ko a ny amin'izay fitantanana n'izay aéroport zay ka zany hoe na nany sofitranse na ny ACM na ny asekna na ny ny ravinala aéroport tokony ho misaraka daolo zany ny asany fa am'izao fotoany zao zany a lasa sanny ravinala aéroport daolo ve ny eny amin'ny serana mpiaramanidina sa zay indrindra hoe karazany idirany avokoa satria rehefa zoinao zany ny tena marina ao anatiny de zao ny zavatra tadiavindravinala de zay abe ny vola miditra any aminy noho izany a na tianao ho betsaka raha ny vola miditra any aminao a tsy ho hain'ny ravinala mihitsy zany hikarakara sakafo miakatra any ambon'ny roplanina tsy ho hain'ny ravinala zany hikarakara ny entana rehetra miditra makany anaty roplanina izany ary tsy ho hainy ko zany ianao ny duty free shop zany fa izany rehetrarehetra zany nefa manjary tohotra ny bahanany aretriretiny fa izy a naonao ny asa ary raha amin'ny sasany moa zany a amin'ny zavatra ny efa nyresahany sasany a de somary mahatsikaika ihany satria izy a no afaka miteny fa hoe hiakatra avo fitoeny ny chiffre d'affaire ao amin'ny duty free shop zay gaga de gaga ny tenanay maheno an'izany hoe fa ahoana moa ny hahafahany ravinala aéroport tena manao manamafy an'izany zavatra any sy nefa sehatra zay tsy izy noviana noviana no anao zany hoe incompétence le zay indrindra ny compétence ny ravinala tsy any ka tokony izy a tsy anjarany zany a no iteny zavatra tahaka an'izany fa anjaran'ilay mpisehatra no tokony a anamafy a na marina tokoa zany a na diso ny zavatra faharoa de zao ty vo resaka voaingana zany a nataony ravinala tamin'ny mpiasa zay tafaresaka taminy hoe ny zavatra ho ataonainy eo izy izy de zao hoe omenay anareo a ny fepotoana azahoanareo manatanteraka ny fanomezana sakafo eny ambon'ny roplanina sy ny fikarakarana ny roplanina ihany ko a mampiditra entana io le nitenentsika teo hoe le ketrine sy ny commissaria ka ho velarinay hatramin'ny taona raiky ambe folo sy roa arivo sy hatramin'ny raiky amby roapolo sy roa arivo sy roapolo sy roa arivo fa izao ozy nomena ianareo a ireo aty amin'ilay toerana zay misy ny fisidinana antoerana zany hoe ty amin'la terminal nationale zany satria hoy izy a any ny tena isy ny fampandrosoana fa io aéroport vaovao io any eo izy izy kely de kely ihany ny ataony hoe kapasitombony fitombony ny arikarena zany ao anatiny io ny croissance ozy izy a de eo amin'ny telo isanjato eo kanefa tany amin'ny voalohandohan'ny taona tany izy no nyteny ilay zavatra nyteneniko teo hoe hiakatra avo fitoeny zany hoe misy fifanoerana ihany zany ao anatin'ny fanambarana ngeza de ngeza de
rehefa niresaka ny mpiasa dia niresaka taminy a ny mpiasa ny eozy izy manana izay ambarany a fa izay ko misy ny solotena ny mpiasa izay tena tompony hevitra satria ny anay izany a tsy maintsy hifanarahana ny mpiasa rehetra ny zavatra ho tenenina dia izay a vao mamoaka an'izany zavatra ny ofisialy izay dia ozy ny mpitantana ny Ravinala hoe aha izaho ozy izy tsy miresaka amin'ny personnel actionnaire fa ny any resahako dia salarié ny zavatra mahagaga tompoko dia izao raha izany fomba fiteny izany dia hoe izahay izany a tsy mendrika ny anao fandraharahana tsy hoe zahay akory ary fa zany hoe tokony analan'ny action anatin'le sofitransa le sofitransa mihitsy izany amin'izay raha ny fijerinay a no manelingelona azy fa ny mpiasa azony atao amin'izay tiany anaovana azy raha dika tsotra dia ohatrany hoe ny gany malagasy dia tsy mendrika afa tsy ny hiasa man'olona na hoe hiasa amin'ny vazaha fa ny fandrarahana dia natao an'ny vazaha izao anefa raha nandeha ny filoham-pirenena tany zay zany le neokolônialisma ve sa hoe inona le tena zao afaka mandika azy arak'izay tokony andraisany azy ny olona rehetra satria fa ty zavatra ity izany tianatiana hiasongadiny ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao a manana n'ilay tanjona indrindraindrindra ny fampivoarana ny fiainan'ny malagasy ny anankiray a tiako itsindriana izay mifanohatra amin'ny tenen'ny Ravinala dia izao tany Russie ny filoham-pirenena dia ny teny hoe i Afrika ozy teo aloha dia sopotry ny main d'œuvre izany hoe ny mpanao asa fa zao zao a mpiasan'olona mpiasan'olona izany fa zao a tokony ho maître d'œuvre amin'izay i Afrika nefa ny orinasa izay tonga eto amintsika tompoko izany a dia mieritreritra fa dia hoe aha aleo malagasy dia mpiasan'olona na mpiasam-bazaha ihany ka asa izay mba ho fomba fijery ny fanjakana an'izany ary izay mihitsy ny antsoinay ny fanjakana hoe mba jereo an-tanana ireo tompoko a ity orinasa malagasy izay mba tena manana ny maha izy azy ary mivoatra ao anatin'ny seha-pierina ankehitriny a tena mamelona nandritra ny 50 taona olona maro ary mbola hiezaka hatrany a anomeny tsara ka ho tonga rehare amin'ny malagasy izany ny tanjon'ny mpiasan'ny sofitransa sy ny mpitantana ny sofitransa kehitriny hoe ho rehare amin'ny malagasy amin'ny maha-orinasa malagasy azy a izay tena tsy misy afa-tsy malagasy izany a ny tompom-bola miasa o nivon'ny sofitransaandriamandimisoa David ny tena nahavelom-bolo aloha Michel Albert dia izao ny hoe raha ny fihonanay tamin'ny ministra tato ato tato anatin'ny tapabolana zay intelo ny tafahoana tamin'ny ministry ny fitaterany ny fitaterana io dia tena navelom-bolo fa ny hoe ny finiavany hoe ary sy ny fampanantenany zany hoe ijery a ny vahaolana mahakasika ny zavatra io ary ho fiarovana indrindraindrindra ny orinasa malagasy ary atenainay fa hitanany tenina izy amin'izany zavatra natao zany inona moa le teny no tazomina zao ny fijerevana ny hoe ny orinasa malagasy sy ny fitsinjovana ny orinasa malagasy a manoloana ireo fahatongavany orinasa vahiny zay tena ilaytsy ihany koa moa amin'ny fampandrosoana fa saingy ny orinasa malagasy fa inona ny tena fiovanany tranga tokoa tao anatin'ny hoe voaterin'ny sorona ny adema dia ny soloana anty Ravinala airport ity dia hoe sorona indray ny sofitransa ho soloana hafa dia ny sorona ny station service osoloana inona ny fivoarana ny tranga teny amin'ny serana mpiaramanidina ny tena fivoarana hitako aloha tamin'ilay teo aloha dia lasa 30 € ny vola alainy amin'ny vahiny zany zay mivezivezy mampiasan'ny aéroport amin'ny volona low courier zany zay aloha zao ny hitako hoe tena zavatra tena ny ova ny tombo sa ny eny sa ny tombo betsaka mihitsika ny tombo betsaka mihitsy zay ny tena zany raha eritreretina hoe dimihetsy ny mpizahatany tonga eto amintsika dia 15 million d'euros ro zany raha kady sotsotra fotsiny no raha izay fotsiny zany no everina no vola efa fahatsarana tokoa ve zany sa ahoana andriamatoa Davida atsara kosaka aloha ny aéroport vaovao hoe tena kanto de kanto e tena tsara ao ny aéroport vaovao eny efa Ravinala airport kotoa ve nanao nisy ale fitondram-panjakana mihitsy Ravinala airport ny fahafantarantsika anazy ka aloha zany zao no nanao anazy tao tsisy nahitaka aloha ny hoe volan'izy anyvoaka tao na volan'izy anyvoaka tao fa dia nyfantatra de hoe Ravinala airport raha izay mpiasan'ny sofitransa manokana efa nientina nisy fotoana zay nentina nandeha efa nentina nandehandeha tao amin'io aéroport vaovao io efa nate hoe taxo ny zavatra mitrangato fa napalailo anay fotsiny dia hoe eto mbola tsy hita le toerana isy anay eny hoe aiza le toerana isy any sofitransa
fa dia hoe eto fotsiny duty free shop eto fotsiny ihanina rehefa tena zoina izy raha ampitahaina amin'ilay hoe fitediavana volabe antoka volabe avy amin'ny sofitransa hoentana manatanteraka an'ilay izy ohatrany mampieritreritra ihany ohatrany tsy dia mila an'izany volabe izany hoentana manatanteraka an'ilay izy fa ny tena zavatra hita dia hoe ny finiavana anidika ny orinasa malagasy zay heveriny avy ravina lataony atreo aloha mbola manony asany ve ny sofitransa hatramin'izao sa manony asany zay raha ny taratasy nalefa ny ravina lafarany fa izy moa zany zao ny tompontrano izy zany zao ny tompontrano a dia raha ny taratasy nalefa ny farany zao dia hoe afaka manao ny asa eo ivato zay atramin'ny farany telo volana voalohany amin'ny 2020 dia any nosibe a atramin'ny 5 janoary 2020 zay zany zao no nytele aorina ny daty voafaritra io zany inona no fepetra raisin'ny sofitransa ny fepetra raisin'ny sofitransa moa zany dia zao e zay le tsy anginanay ary anatonanay a amin'ny fitondram-panjakana tena kanto de kanto ary mamiratra sy manjelatra ny aeroporo vaovao manaraka ny fenitra manaraka ny fenitra takina mitovitovy amin'ny any afrika rehetrarehetra efa mandroso mitovitovy ny any morisy any samy manana aeroporo tsara mitovy ny any afrika zay efa mandroso dia zao a no teny alefanay ary ampieritreretana na isisika malagasy mihitsy aza amin'izao zavatra mitrango izao ny zavatra tsara ve zany a dia tsy mba mendrika hisitraka an'izany ny malagasy fa apetraka avy an-trano hoe tsy maintsy vazany miditra ao fa ny saza amin'ny malagasy a dia ny mivarotra eny amoryzany hoe mitovy amin'ireo orinasa nytantanin'ny fanjakana rehetra tsy voatery tsy maintsy ny sitany na efa nandroso aza eny tompoko mitovitovy mihitsy lasa tsy maintsy ny vazaha no mandray an-tanana dia ny malagasy ve zany hoe ny mivarotra amoron-dalana ihany ny sahazantsika fitsika tsy mba sahaza miditra amin'ireny zavatra tsara de tsara sy kanto de kanto ireny a kanefa ananantsika fahaizamanao de inona hoa le fepetra raisinareo ndre mato ny fepetra raisinay araka ny teneniko teo dia zay hoe manomboka izao zay nefa tsy mijanona misy a raha nanaraka ny vaovao zany a zay araka ny teny namako teo hoe nisorana ny fitondram-panjakana fa tamin'ny fanairana voalohany nataon'ny sofitransa ny lanja ny fehtsandry mavo zay fananoy ny asa zay fa naneho firaisakiana kosa ny voaka ny toeram-piasana zay a ho an'ny sasany ary nanio fa mbola tsy le jaune zany fa mbola fehtsandry mbola brasara jaune eny tompoko de tonga de nandrainy andraiky ny fitondram-panjakana ka sady nampiantso ny ravina l'aeroporta izy ary nampiantso ny sofitransa zany hoe mety efara amin'izy le jaune ihany le anareo iny zany sa engane tsy tonga amin'izany kos e satria mino zay fa tena mahita ny fanjakana ary tena mijery a zahay moa zany anana fionana amin'ny ministra indray atoato a everinay fa mandeha any amin'ny lalana tokony ho izy zany fionany zany eny tompoko raha sanatri tokoa ka tsy miemitra mihitsy lay satria vazaha tokoa no miteny de banque mondiala ny tahirim-bola iraisam-pirenena mandidy manapaka ny communauté international mametraka ny diatana ny eto Madagasikara ho an'ireo mpandraharaha vahiny zay mety anelingelina antsika amin'ny fifandraisana raha diplomasia sanatri tokoa ve anakatom-baravarana zany ny sofitransa raha zay no mitranga ny hoe anakatom-baravarana raha ny zavatra tadiavin'ny ravinalakehitriny aloha de mitombony zay teneninao zay hoe isorona teny sofitransa rehefa mialy eo ny hoe sofitransa mialyny vato e sady satria efa petrany hoe hatramin'ny 2021 ny fanaovana sakafo any ambon'ny roplanina ny fametrahana ny entana sy ny fikarakarana roplanina hatramin'ny 2020 ny duty free shop koa hatramin'ny fiandohan'ny 2021 dikan'izany ange de hoe 2020 dikan'izany ange de hoe mikato ny sofitransa e aorinan'ireo daty ireo firy mipiasa ao anatiny mipiasa tompoko a dia efajato latsaka kely raha ny maromarina koa 5 + 7 = 7 raha ny ankohonan'ireo zany a de manodidina ny amin'ny olona 5 + 7 = 10 a velomin'ny orinasa io ka zay iny no iantsonay an'ny fanjakany raha eritreritra ny fanjakana fa ampandroso ny fiainan'ny malagasy ny efa manana asa ve zany a de avela ive ivoaka indray any velany a ka ho lasa anampisan'ireo tsy anasa ny orinasa efa mitsangana koa ve de avela ho fatik' io nefa ny fanjakana de io mampirisika io amin'ny fananganana orinasa
Zany hoe position fanjakana zany zao maka izy andre matoa David manoloana an'izany rehetrarehetra zany. So de tsy zany tokony amaly an'izany hoe aiza position. Raha fijerinareo azy satria ianareo zany mahita hoe zareo koa sotrany mba manaraka ihany izay fanirintsika sa zareo koa de tena hoe zay tsy maintsy reto satria reto ny mpampiasa vola. Raha ny toko azonay aloha hatreto raha ny toko azonay hatreto de hoe mijery any Sophie France ny fanjakana ary manao izay atongavan'ny Sophie France eny amin'ny aéroport vaovao. Satria eo mety hisiny fahatapahana rehefa mifindreny de hoe mijanona amin'izay nareo fa efa misy hafa ato ary izay no mitranga tonga ny 5 janoary de efa mino zay aloha e satria zao mino zay fa tsy tonga amin'izany. Ny zavatra mety ho adinin'ny Ravinala kosa angambany de zao hoe eto amin'ny tany sy ny firenena malagasy izy ary misy ny lalàna eto amin'ny tany sy ny firenena malagasy. Tsy xenophobia zany zany hoe fanavakavahana fa ny tiana apetraka mazava tsara de hoe rehefa misy mpandraharaha vahiny miditra eto de ny voalohany indrindra kosa de ny fanajana ny lalàna zay eto amin'le tany sy firenena zay diavina aloha no tokony ho ataony. Fa tsy eritreritra izy hoe satria zay vahiny mitondra vola ka zay tiana atao no atao ary mino zay fa mampafantatra an'izany ny fanjakana hoe zao ny lalàna misy eto de tokony ho arahan'izay rehetra tonga miditra eto ka mieritreritra ny ampiasa vola eto. Nefa nahoana nahoana ny fiheverana ny orinasa malagasy sy ny sehatrasa zay efa sahany ny orinasa malagasy de tokony ho jerena mandrakariva zany ao amin'ireny fahatongavan'ny mpandraharaha vahiny ireny satria tahaka atsika tonga any amin'zareo any keo nisy ny orinasa malagasy nandehana niasa tany nanorina hasa tany ivelany tany fa tonga de roan'ny olona rehefa hoe tsy manaraka ny lalàna any de ohatr'izay ihany keo zany ny tokony ho tanterahana eto amintsika ary zay saripiaro amin'ny mahamalagasy ny malagasy ary mino fa ny malagasy rehetra zany de saripiaro amin'izay hoe itsika malagasy mahavita zavatra tsika fa tsy hoe voatery tsy maintsy hiakindoha atsy na hiakindoha atsy. Eny sy amarana ny fotoantsika andriamatoa isany inona ny teny hoentinareo ampitaina ho an'ny zay tokony antefany ny teny rehetra. Misaotra tompoko, ny teny hoentina farany de zao ny fanentanana nanomboka tany amin'ny faraparan'ny taona 8:30 tany ny mpiasan'ny Sophie France de efa nanao antsoavo. Misy antsoavo enina nefa nataonay navoaka tamin'ny gazety de ny ho fijerena ny orinasa malagasy ho fiarovana ny orinasa malagasy. Tsy antsoavy natao an'ny mpitondra fanjakana irery zany fa tena antsoavy ho firaisan-kina ny malagasy rehetra ka tsy anaovan'ny olona tsinotsinona an'izany orinasa malagasy zany sy tsy anaovana tsinotsinona ho an'ny malagasy. Mbola averinay zany antsoavy zany eto amin'ny tanin'ny repoblikan'ny Madagasikara isika milaintsika ny fifandraisana amin'ny vahiny ka iarahantsika miasa hitondrana izy ireny ny traikefany ampivoatra antsika malagasy sy amorona asa eto Madagasikara. Fa kosa raha ho tonga amotika orinasa sy anitsakitsaka amin'ny mahamalagasy izy de miantso ny fitondram-panjakana zay mba handray ny andraikiny satria ny fanjakana no mahefa sy maso mandidy eto amin'ny tanin'ny repoblikan'ny Madagasikara. Andriamatoa Davida, ampyizay antso nataony filohan'ny sofombiray fikambanany mpiasa zay tompom-bola ao amin'ny Sophie France zay itiako mihitsy zany zay hoe tena tompom-bola ao amin'ny orinasa Sophie France izahay ny mpiasa rehetra zany tompom-bola ao amin'ny orinasa Sophie France orinasa malagasy de matoky fa hiaro sy ny orinasa malagasy isika rehetra olom-pirenena malagasy. Eny sy misaotra an'Andriamatoa andria miajasolo malala zay filohan'ny sofomiraina ny Sophie France ho an'ny mpiasa fikambanany mpiasa amin'ny Sophie France zany izy raha teo moa dia mpitantana eonivon'ny filanke fipitantanany Sophie France. Misaotra ihany keo an'Andriamatoa andria mandimbisoa David zay mpiasa sady ao anatin'ny comité d'entreprise ny vahiny teto amin'ny radio antsiva tamin'ny teotondro ity mankasitraka anareo rahalahy nitondra zay dinidiny zay mino faramisy ny
fanampiny vaovao mbola hoe avy eto ihany ianareo. Ieny tompoko, dia misaotra ihany koa ny radio Antsiva nandrayanay tamin'ity anio ity. Misaotra indrindra. Misaotra tompoko. Misaotrantsika ihany koa ny namana Tojo Randriarimalala ny sahana lafin'ny teknika Tompilasy Tongovavy mankasitraka antsika rehetra ary sy naharitra ny ainy ho hatramin'ny farany. Ametrahako ny mandrapitafamantapiresaka amintsika indray.